Daholo nareo rehetrarehetra any an-tokantrano any ô. Ty zavatra ty aloha zavatra tsy nieritreretiko mihitsy fa hitako tany ambadimbadika tany, dia mahafinaritra anah kely, dia mba ho zaraiko ny olona rehetrarehetra ao. Ohatr'izao raha ny tokony ho izy ry zareo, tokony mba lafo ireny entana kataoty ireny, nefa dia mahagaga fa dia mora ilay izy. Ny orinasa ary reraka amin'ny manao produit, ny courant lany, machine ihany koa reraka mihodinkodina manamboatra an'iny kataoty iny, nefa dia ilay izy mora. Zany hoe jerentsika ny fanamboaran'ny zareo an'ilay izy e. Na za koa raha tena variana mihitsy ny amin'ilay izy a, jerenareo nge any anatin'ity zavatra ohatran'ny barika be hafahafa ity, dia izy hoe mahagaga fa ilay izy a manify kely ohatran'izao, nefa dia rehefa mitsofoka ao anatin'ilay machine vy be iny dia tsy mora rovitra ilay izy. Jereo nge ilay izy transparent amin'ny voalohany e, nefa ohatran'ny mavomavo, tsy mavomavo ve lokon'ilay kapaoty ry zareo? Aloha nge e, io zao izy transparent tsara iny hitanareo mandehandeha iny, dia io ambany io ohatran'ny karazana ronono tsy hay hoe io ngamba ilay lokon'ilay izy raha fahalalako anazy, somary miloko ohatran'izao, dia midikidina any ambanimbany mandeha any ilay machine aloha zany. Hay ranon-tsavony ngamba, eny e, karazan'ilay produit ampiasain-dry zareo zany izy manadio an'izy raha fahalalako anazy, dia karazana borosy indray, tonga ato amin'ny karazana borosy tsika. Hay hitanareo ty eo amin'le mandalo amin'le borosy io zany izy a, hitanareo ery amin'le le farany ambony ery, tsy maintsy somary misy fihazonana an'le izy, dia tsy maintsy io zany asa le borosy. Ah, zao izy zao dia efa mivoaka tsara amin'izay le tahony. Dia sasantsika indray izy zany a, sasana ve? Fa ity kosa aloha tsy rano ty anasan-dry zareo anazy ity, fa karazana misy zavatra produit ampiasain-dry zareo e. Ity zany machine manodina an'ilay izy. Ngeza koa zany machine an-dry lerony zany a. Dia ato izao ry zareo professionnel. Jerentsika eto hoe inona ty ataony. Ha, ohatr'izao mihitsy ve fihenjana an'ilay izy? Nefa dia mahagaga fa manify dia manify anie ilay izy e. Inona indray ity numéro ity no ialao tany? Ha, io fa mibotsina. Ohatr'izao zany ny habotsin'ilay izy raha toa ka hoe mihenjana. Ngeza loatra kosa rangahy ity raha ohatr'izao a. Ah, io fa vaky. Ah, mety hoe karazany hoe ohatr'izao zany fanenjanana an'ilay izy. Inona indray no ataon'i maman ato? Maman zany anisan'ilay miasa any amin'ny fanamboarana fanaovan-javatra any a. Izy io, mamanareo ve? Ha, lalaovin'i maman atao inona koa ary izy izany? Fa ohatr'izao mihitsy fanaovana anazy. Dia mbola mitohy ihany izany izy zato, somary ohatran'ny totototoana hafahafa iny, tsy hay hoe inona iny totototoana. Sa maka an'ilay izy izy? Hay maka an'ilay izy izy kaiko. Dia ampakarin-dry zareo any anatin'iny zavatra machine iny. Ka zay nge mahagaga anah ko ry zareo e. Orinasa ngeza be ohatr'izao manamboatra ilay izy nefa mora. Tsy tokony mba ho faly ve nareo hoe mora ilay entana? Amin'izay mba hoe tsy sarotra aminareo ny mampiasa an'ilay izy. Raha lafo be io mantsy dia efa kivy daholo ny kely hoe lafo be rangahy fa tsy zakan'ny tsenanay izany fa aleo mandeha milamina. Dia tratry ny aretin'ny voan'ny angatra daholo ny olona rehetrarehetra, sida. Io izao efa akaiky ho vita ihany izy io. Ohatr'izao izany rehefa akaiky ho vita. Ary maninona ary lesy no tsy maintsy ampiana ohatran'ny lohany kely maranitra ohatran'iny foana? Ary inona indray ny zavatra maka an'elah azy io, ohatran'ny tsy azoko indray hoe inona ary iny zavatra iny. Hay! Hay eto indray ry zareo a, eto izany izy a, maka an'ilay izy a. Mamoritra anazy zany ny asan'ilay machine farany teo, dia aso mipitika ato anatin'ity lavaka ity daholo ilay izy rehefa lasa mahia kely e, rehefa lasa fisaka zany. Dia ireo zao ry leroa fa vita. Henjana ihany zany a. Tsara tena kirana be izao hoe fanaovana an'itony zavatra itony. Dia ato indray itony ilay sachet ivelany zany ilay manodina anazy. Dia ato efa tafiditra ao anatin'ilay sachet ilay izy raha ny fahalalako anazy zany. Eh, efa ato anaty sachet izy zany, dia sady manapaka manetitetika anazy ilay ery machine. Dia inona iny? Étiquette? Hitanareo zany tena asa be kandra be nefa dia mora kely ilay izy. Dia alefa ihany aloha. Inona iny zavatra mihodinkodina hafahafa iny? Zay dia vita ilay izy. Raha ny tokony ho izy dia tsy maintsy hoe lafo ny vidiny, nefa soa ihany fa mba mora dia mba afaka mampiasa daholo ny rehetrarehetra. Noho izany dia samia miaro ny vatany ny tsirairay satria matetika ihany koa nge ry zareo na le vadinareo ao an-tanàna ao ara misarigaika e! Ary ny mampime dia na dia voan'ny angatra ara ry lerony dia tsy milaza fa dia mody andrandrasany sy henokenoina any ambadimbadika any dia miandry frappe sy ny retraretra izy. Rehefa voan'ny angatra ialahy dia teneno ny vadilahy voan'ny angatra fa tsy afaka milery tsika fa tsy maintsy manao kapaoty. Tsy hitako izay mahamenatra an'izany. Zavatra iainana sy zavatra fafiny ataonareo rehetra rehetra io dia tsisy tokony resaka mahamenatra izany. Indrindra fa ho an'ny tanora vao misondrotra. Tena mankasitraka indray nanaraka an'izy hatramin'ny farany a. Aza adino ny mi-abonner ny YouTube antsika dia manapotsitra an'ilay la cloche kely io satria amin'izay mba moramora kokoa aminareo ny mandray ny vidéo izay partageko, indrindra ihany koa ianareo rehetra rehetra miato amin'ny Facebook dia ankasitrahana daholo nareo ato amin'ny pejy. Ho anareo rehetra rehetra izay te hi-partage vidéo any amin'ny TikTok, amin'ny Instagram, any amin'ny YouTube dia apetraho ato amin'ny pejy vidéo izay tianareo rehetra rehetra fa ho partageko gratuit ny vidéo anareo na sary. Marihina ry zareo fa ny any amin'ny TikTok dia efa maharitra 3 minitra amin'izao ny manao vidéo dia afaka hoe manao vidéo hatramin'ny 3 minitra nareo fa raha vao mihoatra ny 3 minitra dia lasa miala le inona moa izany le feo. Zay ry zareo a, mandra-pihaona indray ary e!